Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Milay Misaraka Group sy ny Ange du Paradis Group ho anareo izao Tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Loza mihantona. Tantara nosoratan'i Randrianjakatojo Nirina William na Njakani. Novelomin'i Tsiry, Landry, Hery, Seheno, niaraka tamin'i Lova, Tovo ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ah, dia ahoana ny akama? Ha, raha Billy leo aza dia ahoana? Inona ny sera ato an-tanàna ato? Hum, tsisy sera fa ohatsaohatsan'ny isan'andro ihany e! Tsisy kôzy. Ohatray, ty eto koa Raprika iny tamy iny. Dia ahoana ry reto a? Ah, Prisca malalako. Salut ndry. Ah, Allah nga? Io indray le pota kely ity fa hitapy. Pota kely ahoana ary an? Sa tena hoe tsy mahatakatra ve izany izay fa fohy an? Mahalantsaka letsy elah ty a. Ka marina Tsy mba izany hoe ka. za fa. Miteloma ressort aloha dia mialava fa ataoko inona koa ity ze pota kely io. Sady za hoa zao mbola mode celibataire e! Oadray! Ratsy zany Rapera a! Mamely mafy kosa ndry zany ra Prisca a! Zao ny koziko anao ry Prisca a! Aza ny hakely ny fil no jerena fa. Fa n'inona? Hita fa keliko. Aa! Aoka izay ty adinareo ty ka! Fa misy vaovao anie any e! Vaovao inona hono? Taorian'ny nialan'i Monsieur Richard iny an, hitanareo ilay directeur-ntsika teo aloha iny? Dia efa misy solony ho avy hono any. Izany ve? Kôzy ve lty hein? Tena kôzy ka! Sady biby rakaka be anie hono izy izany e! Biby rakaka ahoana koa izany e? Taraiky be indray ndry izany ry Prisca a! Izany mihitsy Masiaka an! rangahy ny dikan'izany a! Koa tsy loza! Sady andrano hono hoe no présenter-n'ny DG io izy. Humm! Ndao fa ho hitantsika eo izany e! Ss! Ho aiza eo anefa e! Ampafirin'ny ralava orona koa nefa izany e! Kala ty koa zany toa mba miseho milay Tsika tena milay mihitsy ka! Tsy tadidin'ity nga ny nahazo an'i Bora lava orona sy Ben Laden mpampihorohoro? Eny e, tsy nahamafy an'zalahy marina aloha ndry e! Tonga dia nody amin'ny pataloha razoky sady mba niseho nilay ry tato an-tanàna tamin'izany fotoana izany. Ben Laden aza moa tonga dia lavo lefona nandadilady mihitsy. Ratsy ireny a! Aa! Ndao rangahy hiasa amin'izay fa tsy ny kil koa rehefa miditra daholo ko. Surasura daholo ary e! Ok e! Azafady e! Mba mangataka fahanginana kely azafady a! Araka ny lazaiko taminareo dia nahazo directeur vaovao tsika. Hitantana an'ity orinasa ity ny solon'i Monsieur Bora moa izany e. Dia izy ny Monsieur Jean Gomez na Monsieur Gomez, directeur vaovao. Ka aleo angamba omentsika fitenenana avy hatrany izy hanazava aminareo ny fomba fiasa sy hitondran'ity orinasa ity indray e. Ô ry ty ry Billy a! Ty ve izany raha direct vaovao izany le. Ie, fa mangina ialahy aloha fa hiteny lery e. Eny ary e! Misaotra an'i Monsieur Cyril nanolotra ny fitenenana a! Voalohany dia faly ny tenako hiara-hiasa aminareo mpiasa rehetra ato. Inoako fa hifankahazo tsara tsika ato ary tena hahita fahombiazana amin'ny asa ka hampisondrotra an'ity orinasa ity a! Misaotra anareo. Raha ny resaka fitantanana, tsotra dia tsotra kanefa henjana toy ny rambon'omby tapaka ny ahy ny fitsipika. Miasa, izay. Ary ny asa no lohalaharana ka izay rehetra tsy vonon-kiasa, avy hatrany dia esorina. Tsy misy ankanavaka io na iza na iza, ary izay rehetra tsy manara-dalàna dia tsisy resaka fa na sazy na mody avy hatrany. Mazava izay a! Zay angamba fa afaka mamonjy ny asa avy hatrany aloha tsika ary e! Oay le ty e! Ary ohatran'ny tena grave marina ity le ry izany e! Hitanareo amin'izany ary ko! Sh! Tsy maka aiza eo io e! Hitan'i lisany eo nge ny hanaovako azy e! Prise kany ity e! Tairo ary fa ho hitantsika eo izany fikany ity izany e! Oui! Mitady ahy angaha ianao Andriamatoa Tale? Hum, mipetraha ianao Billy moa? Ie, eny tompoko, misaotra tompoko. Aha, ka zao an, amin'ny maha contrôleur interne ny asanao ato an, dia miankina aminao izany ny 90 isan-jaton'ny fandehanan'ny asa ato e, na qualité-n'ny asa io na mpiasa an. Azafady tompoko, afaka mba azavanao ve tompoko fa tena tsy azoko tsara? Zao e, araka ireny données sy rapport tonga aty amiko ireny dia hitako fa any aminao ny lakile a! Azany hoe any aminao ny lakile an'ny réussite-tsika e! Ka tsy mijanona ho contrôleur de qualité ny asa vita fotsiny ianao fa sady mi-contrôle ihany koa ny mpiasa rehetra ato, na fomba fiasa io, na toetra, na ny fidirana sy ny fodiana aza. Izany hoe amin'ny lafiny retraretra mihitsy io e! Humm! Mazava tompoko. Humm! Tsara be. Mampanantena anao aho fa raha milamina tsara ny asa tsy maintsy hitady izay fomba hampisondrotana anao amin'ny asa aho e! Misaotra indrindra tompoko. Matokia ianao fa hiezaka aho dia hampita aminao ny zavatra rehetra miseho ato e! Humm! Misaotra anao. Izay fa vonjeo amin'izay aloha ny asanao ary. Ilaozako ary ianao tompoko a! Andao ary Monsieur Billy a! Eny ary tompoko. Mama! Mama ô! Fa nankaiza koa ary mama teo? Mama! Ato aho re a! Hay ve mama ato e! Mamahana an'ireto akoho ireto aho anaka a! Fa angaha tianao tony asa toa nody sahady? Humm! Leo ary mama! Leo? Ie. Fa leo ahoana re? Ka niala aho fa tsy nametraka démission aho e! Fa ahoana ry Fano a! Fa misy inona e? Ka araka ireny efa notantaraiko anao ireny ry mama a! Niova be le monsieur Manantsoa le Le ao iny hatramin'ny niasan'le secrétaire iny tao aminay dia ss. Eny e, na dia ataoko hoe vao tsy ela akory aza zay. Hum. Avy amiko hono ny 80 isan-jaton'ny perte rehetra tamin'ity taona ity nge e! Zany ve anaka? Hum. Kanefa anie ianao dia tena olona natokisa Monsieur Manantsoa hatramin'izay e! Ah, tena mahagaga koa izany. Ka miova re ny olona ry mama. Ss. Henoko tamin'ny mpiasa sasany aza ange fa tiany hono aho raha miala tao mihitsy e! Saingy humm tsy te handroaka ahy izany izy ny dikan'izay. Fa inona moa no manakana azy ka? Ka za anie ry mama efa 20 taona mahery no niasa tao e! Ka tsy maintsy hoe handoa préavis ho anah izany izy raha ohatra ka mandroaka a! Humm marina tokoa izany! Fetsy izy raha izany a! Humm. Dia ny an'i Heriny izany dia mitady zavatra samihafa hiampangana fotsiny dia humm. Leo aho ka. Loza izany anaka. Dia naleoko mihitsy niala fa tsy te hiraorao amin'olona ary mama. Eny e, marina ny anao anaka. Sady aleo miasa tsisy romoromo toy izay hiasa nefa hiroroa saina ao foana e. Ka zany mihitsy ka. Mirary soa anao aho zanako hahita ny tsara kokoa noho io asa io a. Misaotra betsaka mama. Ary andeha aloha jereo mialy kely fa taitra zay sao mitomany ndry reo izy. Ho faly izy zao raha vao mahita anao vao maraina io ko. Ie, eny ary e. Mifona ao an-dakozia ao ny sosoa maraina e. Eny ary fa ilaozako izany aloha mama e. Io. Eny ary. Dada! Hay ndry efa taitra? Humm, fa angaha dada tsy niasa? Tsy nandeha akia dada fa malahelo an-dry ah. Zany? Dia tsy mitonja goûter ho anah tsony zany raha tsy mandeha miasa dada ko! Humm, dana moa dada mandeha miasa ka! Fa angaha ndry tsy malahelo an'i dada e? Humm, malahelo aho ko! Ko maninona ary ny roandry handeha indray dada? Ka raha vao tsy miasa anie dada dia tsy hitondra goûter ho anah e! Tsy miasa intsony ki dada. Fa maninona koa? Ka tsy tian'ny patron an izy dia niala e! Ssss! Mba tsy tiako koa rangaha zany patron an'i dada zany ka! Eny akia. Dadako tsara fanahy be ty ve rangaha dia tsy tiako? Enga anie tsy ho tian'i Jesoa izany patron izany. Hein, tsy mahazo manao an'izany a! Inona moa no nampianariko an-dry? Hoe tsy mahazo mankahala olona izany dia tsy manao ratsy toetra. Izany mihitsy, satria ohatr'izany no nataon'i Jesoa. Azafady Dada a! Fona Jesoa. Humm, dia tsy atao intsony amin'ny manaraka a! Promis? Promis! Ary ao aloha miherena amin'izay misakafo maraina e! Ao fa fahanako ny zanako izany a! Hoe! Merci papa! Oui, allô? Bon, asivo miditra ary izy e! Mandrosoa! Nampiantso aho hono ianao directeur a! Hein! Mipetraha ianao. Misaotra betsaka directeur. Ka zao a! Hein! Araka ny tatitra tonga aty amiko dia tsy miasa araka ny tokony ho izy hono ianao. Oadray! Fa ahoana koa ary izany a? Aa tsy ilaiko ianao miteny aloha a! Mihaino ahy zao ny ataonao. Azafady ary Andriamatoa Tale ô! Zao a! Hein! Raha araka an'ity tatitra ity dia in-dimy hono ianao no mivoaka any amin'ny buvette anatin'ny iray andro. Tsy marina izany. Ary farafahakeliny im-pito ambinifolo mankany amin'ny WC. Ka izao, tena miteraka retard eo amin'ny fizotry ny asa izany a! Satria ny asa ao amin'ny secteur faharoa ao dia miankina tanteraka aminao ange e! Ka tsy tsy. Tsy mbola nanome alalana ny lahy teny aho a! Azafady ary e, azafady e! Noho izany dia izao. Aha. Mahazo manazava elah a! Saingy voatery aho hitotaly ny ora lanin'ny lahy mivoaka sy miditra mankany amin'ny WC ka hiala amin'ny karaman'ny lahy. Anjay kosa Monsieur Tale a! Zay no izy ka! Henoy tsara aloha azafady e! Za anie raha mba mivoaka a, dia mba manao goûter kosa ny bandy fa manenjika be raha mandihy e! Hitanao ihany fa ny tsinay tsy mba vatsy ary matanjaka kokoa nge rehefa hoe voky miasa zay e! Sady tsy hoe tsy vita anie io fa Ara-dalàna daholo ihany anie ny asan'ny bandy e! Le hoe makany amin'ny WC njay moa zany asiako resaka kely, na ianao aza angamba mety makany koa nge rehefa poritsy e! Sanatria ary ve de de ho alefantsika ao amin'za ao amina ambadimbadika ao iny? Sa ve manontany anao aho hoe za mpanao tatitra aty aminao zany ary ve zany tsy mba mipipina valan-drano mihitsy ao anatin'ny iray andro e? Sady efa fanaon'ny mpiasa retraretra ato anie zany hatramin'izay ka tsy azoko mihitsy koa zany e! Hein! Ohatran'ny mahay vava ange lah zany e! Ka marina izany ko! Ato lty tsisy an'izany a! Hafa ny teo aloha fa za zao ny eto zao an! Manana ny fombako a! Ho esorina tao amin'ny vavahady tao zany buvette zany ary ny WC koa ngamba aleo asiana lakile dia asiana ora ny fandehanana mankany a! Ary farany dia zao, Tsy ny secteur deux irery tsony ny iandreketanao fa miampy ny trois sy ny huit. Andriamatoa Tale a! Oka re! Hifonana re izay tsy nety nataoko fa aza mba hanesorana zany re ny karamako tompoko ô! Na ze ora laniko tany ivelany tany! Tsy maninona fa aleo rangaha za manao heure supplémentaire a! Non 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 non! Tsy hisy hevitra tsony le ty a! Rehefa zay ny ahy de zay! Mahazo mandeha lah. Dia alefaso aty koa Made Prisca. Monsieur Tale kosa rangaha. Eny ary e! Mademoiselle Prisca. Andriamatoa Tale. Mazava be ny tatitra ato fa ianao dia lany andro miresaka amin'ny mpiasa fotsiny mandritry ny fotoana fiasana. Sady mifosafosa sy mpanao faraie ato amin'ny orinasa ato hono ianao? Din! Iza koa izany no manao an'izany tadi-bilana izany Monsieur Gomez a! Aoka ianao hanaja fa tsy ny any an-tranonao akory ny aty a! Mazava? Azafady ary Monsieur le Directeur Gomez hajaina a! Ary fa maninona hoa ianao ity no mahasiaka be e! Aa! Zao ry Prisca a! Tsy azonao anaovana angolangola aho! Tsy mandaitra amiko izany. Asa no resahantsika eto izao. Andray. Tsy aleo ve omeko anao ary ny numéro-ako dia any ivelany any tsika miresaka tsara e! Ô ry Prisca! Fa mitapina inona ny sofinao e? Tsy ho azonao na oviana na oviana amin'izany aho. Sao dia heverinao fa izay angolangolanao sy izao fihetsikao izao ary dia hahataitra ahy? Hein! Jamais! Raha mbola mpiasa ato aloha tsy manao aho. Mazava aminao? Tena mafy ity a! Tsy mihontsina akory izy tamin'ny fihetsiko rehetra. Ss! Tsy kivy ndry ry Prisca a! Tsy ampafirin'ny efa natao io e! Ela izany ry Prisca fa zao a! Noho ianao sahasaha ohatran'ireny a, sy ity tatitra ity, dia voatery aho hampanao anao demande d'explication, miampy mise à pied dimy andro. Andray kosa! Sao dia mba tsy rariny izany Andriamatoa Tale a! Dia izao koa a, matoa ianao manana fotoana hiresahana dia kely izany ny asanao. Ka miitatra amin'ny secteur trois sy neuf zany ny service-nao? Be loatra kosa zany nama a! Aa tsisy commentaire tsony zany fa zay e! Mahazo mandeha amizay ianao. Hum! Eny ndray ary e! Dia aiza ndray re no handeha e? Efa orinasa dimy izay no nandefasana demande, tsisy valiny mihitsy hatreto. Tena mitady ho kivy aho nama. Ity eto avaratra eto ity izany sisa izao no tsy nandehanako. Aleo rangahy mankato ah. Ee, tena misy annonce de recrutement ity ah, ie. Ity amin'ny taratasy eto ity. Andraso hoe vakiana? Cherche Tena mety amiko ity a! Andraso hoe Profil Expérience Tena mety rangahy ity a! Dia inona hono ny dossier? Andraso hoe Lettre de motivation, photo récente, diplôme, CV, certificat, sy ny sisa. Tena andraso rangahy, zao dia zao ihany aho dia hanangona an'ireto dossier ireto a! Tena misaotra anao aho Andriamanitra, enga anie mba ho raikitra ity. Fa inona indray koa ity mampihogahoga an'ikala prix eraky ny tanàna ity a? Io indray le bera tapaka amponga fa anadala a! Jereo ary ko! Vao lavitra ery dia efa heno amin'ny karazana ohatran'ny lakolosy mameno any am-pototsofin'ny olona any ny feo an'itony. Mangina Kay hoa ty! letia e! Ary aza manongo ohatr'izany kosa ry anona a! Marary anie izany e! Ka ty mbola misintona ihany nefa efa hita fa manenoko. Fa inona koa izany no nahazo an'ity tany e? Ss! Tsy poince lesera e! Mamay be radiry. Radiry e? Ohatran'ny maizina am-bandy izany Fa a! le talen-dozina e! Ss! Nga tsy de mex miampy mise à pied dimy andro no azoko taoko ty nga ahoana? Hay ve ra Bourbonnaise e! Nen'ity aram-bazaha fotsiny ko! Fa nga koa nahazo le bera? Huh! Tena raha zao no mitohy a! Tena tsy ho ela dia tena hikoza ohatran'ny tahoko fafany fa ty nga ahoana? Inona akory ty no ifandraisan'izany a! Ka foana atsy eo hono ry ty ny buvette sy ny goûter a! Zany ny cuisine anaty eo! Hum! Fay tsara ty izay teo tendan-kanina eo Hein! ko! Manodiava an'ity koa mahazo ahy e! Ary mbola nampian'ny secteur roa koa rangaina na e! Tonga dia service roa be zao no ataoko! Hay! Eny hoa! Tsy meloza hatraty koa nge ry tio e! Iza rery no voa eo? Hum! Sady izany ara mbola eo ihany fa alana amin'ny karamako anie hono le adiny 20 tamin'le laniko tamin'ireny fankanesana mankany amin'ny buvette isaky ny mihetsika ireny e! Trop kosa izany ry tia a! Shh! Tairo mba ataovy izay mety aloha ry tia fa tena ho faty raha izao no mitohy a! Inona no ataoko eo e? Efa hoe mamay be ohatrin'ny afo bain oko. Tsy azo anatonana mihitsy. Ka tsy hanatona azy zany ty? Mba mila mamono afo kely fotsiny rangaha fa mba hifanampy a! Teo aza mirediredy eo fa tsy. Kôzy e! Ataovy ohatrin'le fika nataon'ity tamin'i Ben Laden ireny fotsiny. Mode transparent fahaizany tsy handady io iny rehefa ela anie le. Ssy! Aleo fa andramako indray aloha izay amin'ny sabotsy e! Oay! Miala any ary andao hipitsika. Iza le? Ra-Bourbonnaise e! Efa mi-signal anie kama. Ssss! Tonga aloha indray le bota lahy iny. Fa ahoana indray ity ataon'ny zalahy ity e? Migrevy indray ry zalahy e! Tsy milamina mihitsy ny nataon'ingahy tale Bourbonnaise be ao. Tsy rariny kosa nama a! Ny sipa ve miasa dix heures par jour nefa huit heures ny normal dia tsisy heures supplémentaires hono! Tsy revinay kosa aloha izany fika izany e! Tena zany mihitsy hoa! Tena heverin'ny zoky fa anazy ngamba ity orinasa ity dia tena lasa manao izay tiany atao ny ledala. Zao e! Zao no atao a! Ekeko a! Fa mafy le kandra fa zao! Samy manana ny principe-ny io! Zay aloha ny azy fa ny hita mety de ze arahantsika eo ze ataony e! Na zany kosa aza nama tena trop a! Eh! Fa inona moa zany zato mitabataba be zato e! Aa! Lasa daholo nareo mandeha miasa! Zay ty aza efa manao didy jadona ny tale. Hein! Alalana avy aiza moa no ahasahianareo migrevy ohatran'izao e? Tsy mila tabataba aho fa mila solontena telo avy aminareo hiresaka amiko any amin'ny birao. Ny sisa tonga dia lasa miverina miasa. Mazava? Tena voaray ihany aho ty lah a! Tena misaotra an'Andriamanitra lehibe aloha e! Mijery midina tokoa izy fa tsy mijery miakatra. Aleo rangahy aloha andeha hanao pause kely fa tena mbola misy adiny iray vao miditra a! Ato andrefana ato izao a misy bozabozaka. Ary efa tena misy olona maka aina be dia be reto an, sasany matory. Kaiza kaiza izany Rapri a! Rapri a! Hetsika indray lehibe ra! Ssy! Toko mierotra be ohatran'ny kisoa. Marenina hoa Kay! ty! Oka rangahy fa marary fa tsy. Inona izao no nanairan'ity ahy teo? Ka mijere fotsiny rangahy miakandrefana fa aza be fanontaniana a! Inona e? Fa tsy hitan'ity ve iny e? Ary misy nouveauté indray ato amin'ny tanàna an! Sady amin'ilay qualité bonne be mihitsy lery izany! Merina ndray ny voay vavy fa mahita remby. Sady jeren'le bera anie e! Jerena tsotsotra sy tsy mikaty lery fa mandona a! Humm ka ahoana? Ataoko ary ve zany ny introduction dia tia miantso fotsiny sa ahoana e? Calme aloha ty e! Aleo jerena ny fikany vao miroboka sao dia voay be ka handrapaka an-draim-bavy eo ko! Tena malatsaka koa ty kala prix ty ka! Ok ary e! Prisca! Prisca ô! Zay indray le Billy iny fa anadahy. Halako! Ndry ty oa de miavona a! Inona ny ilainao fa maika aho ka! Ahoana amin'izay akia le resako tamin-dry iny a? Fa resaka inona anefa izany e? Za anie hoa tena potika be amin-dry e! Hay! Humm! Dia potika izany ko inona moa? Izany ve hisy ho raisina intsony? Aza mba atao an'izany akia a! Ss! Sady mba andao tsika mba hikaraksa kely Rariva e! Tena tsy afaka amin'izany aho lesy a! Sahirana be mihitsy aho mantsy ko! Ss! Ndry kosa e! Aa ndeha aloha ka! Be resaka be loatra ialahy. Zay! Eny ary ko! Tena miseho mafy mihitsy ity Prisca ity a! Ohatran'ny sipa miseho milay nefa izy aloha tena reveko e! Ss! Tsy amelako rangahy iny raha tsy azoko a! Fa misy inona Andriamatoa Tale? Ss! Mandreraka ahy letsy reto mpiasa reto a! Fa iza daholo nefa izany e? Iza moa fa tsy le chef maintenance iny nitarika grevy e! Miampy ny comptable sy ny namany eo, hum! Ko tsy aleo ve roahana any izay manadala e? Ss ka tsy mety izany e! Nga misy azo roahana fotsiny izany ry Billy a! Tokony misy faute grave no antony mazava. Sady iza indray no hanao ny asany eo e! Tsy mety izany. Tsotra be zany Andriamatoa Tale a! Hum, tsotra ahoana? Mila mamorona motif mazava tsara fotsiny tsika androahana azy. Ny hoe hanono azy indray an, mijery CV tsika de maka ireny olona polyvalent ireny e! Hum, hoe asolo azy ve? Tsy, tsy azoko izany. Izany hoe olona mandray asa roa re a! Miankina amin'ny CV ihany io e! Hum. Tsara kosa izany hevitra Allah izany a. Tokony hatao assistant-ko mihitsy letsy elah ka. Ee. Marina e. Mba hevitra tonga tato an-tsaiko ihany re izany e. Aa, tena hevitra mety izany ka. Tsy ho ela dia hahay sahady ny politikan'ny fitantanan'orinasa elah. Aleo aloha hilamina tsara ny zavatra rehetra fa tsy maintsy omeko toerana tsaratsara ato ialahy e! Misaotra betsaka Andriamatoa Tale. Ah, ialahy no tena isaorana ka! Dia ahoana Rapri a? Inona indray izany no tena nampisahotaka be an'i Kil tao amin'ny tanàna tao le? Zay manko ohatran'ny tafiditra be tamin'le kanja androany dia tsy naharaka inon'inona mihitsy ko. Loza anie ry ty e! Fa ahoana e? Noroahan'le tale indray anie ny chef maintenance sy ny comptable e! Kôzy ve? Ie! Fa naninona le? Mpanakorotana hono e! Toa hoe mbola nisy hafa koa aza. Humm! Tena mba tsy rariny kosa rangaha zany a! Zany ve tsy tsy efa tsy ho ela koa tsika dia ho voadaka tao raha zao no mitohy? Ie! Aleo mipirimpirina mihitsy aloha. Aa fa andao rangaha aloha hikisaka amin'izay fa ohatran'ny tena valaka be koa ny tenanay a! Terre mba asio kely any aloha ka. Shh! Tsika ry tapaka sy namana be tena rovitra ny paosiko. Fa ohatran'izany mandalo eto amin'ny faritra izany anie ny ankizy ity sa sa tsy izy iny a? Aiza? Iny e! Njaso! Aiza ô! Aiza e! Olona ity e! Iza koa ary izany? Akaiza akaiza izany Rafano a! Hay ve nareo e! Eh! Bonjour Fano! Salama daholo a! Dia ahoana? Vaovao ry reto a! Aa, tena tsisy ambara fa zao faly mitafatafa aminareo zao ko! Tonga soa lesy Fano a! Humm, tratra soa koa nareo! Ary tena tsy nampoiziko hoe ohatran'izao ny mpiasa ato a! Fa ahoana le hein? Ka hoe miavona be daholo hono sady masiaka koa ozy izy sefoko. Sh! Tsisy an'izany lesy a! Cool be daholo mihitsy ny mpiasa ato fa Rabonezy ny kely rano ato sady misy atao a! Rabonezy? Ragomez zany ry namana ingahy lehibe. Hay ve? Tena marina tokoa aloha izany fa masiaka izy iny a! Ka zay hoa! E! Fa tsisy atahoran'lah zany e! Zay sy be reto naman'lah. Zany? Dia misaotra sahady ary e! Dia ohatran'ny somary mamaky aody kely aloha fa hariva ny andro a! Ilaozako aloha nareo! Sûr sûr mihitsy Rafano a! Eh! Velomy Fano! Ehe! Dia zao a! Iny indray zany ny cible-ntsika manaraka iny! Aa! Tsy cible zany iny ka! Iny indray no ataontsika jumelle-ko! Hum! Dia ho hita eo indray ary ny tohiny ko! Fa ohatran'ny matotra be zany Razoky a! Iny ve ho voajono? Calme fotsiny Be re! Efa vonona tsara koa ny kankana sy ny fitana anjonoana azy. Ka sao dia mba ho kakan-jila ary ny anjononareo azy ko. Hum, mba tonga aloha indray izany ianao anaka a! Eh, mba nirava aloha e! Tena valaka be aza aho izany ko! Nga mafy be ny asanareo any e! Tena mafy ry mama! Sady tsy arakaraky ny contrat fa tena mitana poste anakiroa mihitsy nge e! Za ko moa mbola ao anatin'ny période d'essai zao de tsy maintsy e! Tsy maintsy ekena! Zany ve anaka? Mahereza re ry Fano a! Ataovy tsara aloha izay asa misy fa sarotra anie ny mitady asa e! Zay aloha dia marina e! Fa hono hoa, nankaiza i Mialy kely? E e, iny zaza iny angaha hita e! Efa matory indray izy izay. Ka tsy ho noana ve izy ry neny sa efa nisakafo izy teo? Ah, ka ny vary aza ity vao arotsakako. Fa efa nihinana lasopy kely ihany izy teo ka. Hay kosa. Alao aloha angamba ry mama handeha hitsotsotra kely fa tena valaka be mihitsy aho izany e. Ndao ary anaka a! Antsoiko ihany rehefa masaka ny vary e. Io. Izay sy izay no nampiantsoako anao ry Fano a! Eny e, fa na zany aza tale, sao dia mba tafahoatra kosa izany e! Ny asako aza anie efa tena efa tsy ho arako intsony dia mbola ampianao an'izany ihany ve? Sady amin'izay indray asan'olona roa no ampianao azy? Tadidio fa mbola anatina essai fitsapana ange ianao izao e! Noho izany aho mila miaritra aloha. Tsy tadidinao ve ny critère notakiana tamin'ireny mbola vao niditra ireny ianao e? Apte à travailler sous pression. Travail en équipe, sy ny sisa sy ny sisa. Zao ary e. Mihaino anao aho. Euh, ekeko ny hanao an'ireo asa ireo a, fa tokony mba hiakatra kosa ny karamako Andriamatoa Tale a! Aa ka mbola tsy azontsika atao izany e! Sady tsy anatin'ny budget an'ny orinasa ny manonitra karama amin'ity taona ity. Eny e, ka. Aa zay aloha fa mahazo mandeha se e! Eny ary tompoko ô. Andao ary. Ah! Rafano le! Monsieur Billy a! Aza asiana an'izany monsieur izany e! Billy dia efa ampy e! Izany ve? Afaka mipetraka eto ve za aloha ny tenanay e? Tsy maninona fa sady malalaka koa nge eo e! Dia ahoana? Tamana tsara ve ny namako sa. Hatreto aloha na tsy tamana aza dia miezaka e! Miezaka ny ho tamana e! Fa ahoana? Fa misy olana angaha? Ah! Ahay ato daholo ny ekipa a! Eny hoa! Aleo tsika eto ry Bera no mipetraka sa tsy mety amin'ny fano? Aa tsy maninona ka! Aleo za eto akaikin'lah eto. Mazotoa homana daholo ary e! Ie, ka tsy maintsy hazoto moko. Dia ahoana? Inona ny paika dia inona indray izany ny drafitra manaraka a? Rafan zao manana olana ko. Fa misy inona lesy a? Marary nga ny havako sa? Tena misy olana tokoa ry reto a! Tena ohatry ny hoe lasa mahakamo be ange ny ataon'i tale e! Efa kobon'ny bandy mihitsy fa resaka rabonezy njay izay! Fa ahoana e? Fa nataony inona daholo e? Ka nampiany service roa be zao ny poste-ko, tsy araky ny contrat nifanarahana mihitsy. Sh! Hay ve izany e! Tsy mahagaga. Voa koa Rafano le! Ary elah ry Billy, sa nareo moa izany ekipa contrôleur tony tsy mba ataony an'izany e? Eny hoa. Zay ary no tena mamaiko. Avo roa heny noho ny anareo ny mahazo anay. Eny e, dia inona izany ny hevitra zareo a? Tena ahiahy ato anatin'ny herinandro ato raha zao no mitohy marina. Inona moa lesy no ataon'lah eo a! Ry zalahy henjana ary reny tsisy dikany taminy nanala azy ko. Tena aleo aloha tena mipirimpirina sy mamitsamitsaka mihitsy fa mbola mamay be zao fa aleo tena aleo tena manao an'izay raha mbola te hikanja Rafano a! Dia hiaritra ny tsy rariny eto fotsiny izany e! Humm ohatran'ny tsy ekeko kosa izany a! Tena mila miady tsika fa tena tsy rariny izao. Ty ra Borbonese ty aloha dia tena trop loatra ny ataony ka. Sa ve hitarika grevy tsika e? Tena ohatran'ny mety tokoa zay hevitry Rabily zay a! Aa aleo aloha mandinika tsara aloha ka, sao dia sanatria tsy mety izany ko! Sady andao rangahy hiasa amin'izay aloha fa efa tapitra koa ny paozy e! Ampitao amiko eo fotsiny ary ny vaovao e! Dia izay tapakareo dia za manohana foana e! Ndao ary. Sûr sûr daholo mihitsy ary e! Mazotoa e! Dia izay sy izay tale ny zava-misy a! Aiaiaiaiai. Tena grave letsy zany a! Mba sahy koa ry Fano zany a! Ka nefa tsy mbola azontsika esorina iny satria tena miankina betsaka amin'i Lery ny tatitra mandeha any amin'ny DG a! Sady zay koa nge tsy misy olona mbola afaka hanolo azy rahateo ato e! Dia inona izany ny azo atao? Aa! Aleo tsy mikorapaka aloha e! Jereo tsara fotsiny ze paikadiny aloha dia hita eo ny atao e! Ry Bera sy ry Prisca indray tsy atahorana ireny. Matahotra anah daholo ireny. Eny ary tompoko. Azafady e! Azafady mangataka fangirana kely. Ya. Ny voalohany aloha misaotra anareo rehetra aloha namaly ny antso androany amin'izao fivoriana kely aty avelan'ny asa izao. Matoa moa tsika mivory dia mitady ny hevitra hanoherantsika ny tsy rariny mihatra amintsika ato amin'ny orinasa. Sa tsy izany ve e? Izany mihitsy e! Izany mihitsy! Aa. Ka ahoana ary ny hevitritsika e? Esory tale! Esory tale! Ianao hiala tale! Esory tale! Miala! Miala any, miala any, miala any kopy a! Eh! Fa inona indray moa izao ry Monsieur Fano a? Andriamatoa Tale? Hein! Mikononkonona fihetsiketsehana indray nareo a! Ka tsy rariny kosa ange tompoko ny ataonao aminay e! Ohatran'ireny hoe manao asa tery vozony ireny izay! Fotoana iasana mitombo tsisy heure supplémentaire akory nefa Ny asa amin'io, poste telo tazomin'olona anankiray, nefa dia mbola mahazo gidragidra ihany avy eo. Izany ve dia mba rariny? Hein! Mahay ianao ka! Saingy tsy noterena ange nareo hiasa e! Sitrapo io, afaka roahako izao dia izao anie ianao rehefa tsy hiasa e! Tsy raharahako raha ohatra ka roahanao aho tompoko ô! Hay! Saingy tadidio a! Misy farany rangahy ity ny zavatra rehetra! Eny Veloma ary! ianao! Tato o! Dada a! Fa nankaiza koa ary Dada teo? Hay ve Dada ato e! Oay, ary matory kay izy! Dada! Tena torimaso izany marina a! Taitra angaha dada? Hay ve ndry ato e? Humm! Fa angaha marary dada ka? Humm! Somary reraka fotsiny akia. Fa misy inona tany ampiasana an'i dada tany? Ssss! Mandreraka ataoko e! Fa inona indray hono nandreraka an-janako tany e? Nisy olana angaha? Ssss! Tena leo aho ry mama a! Tena manao didy jadona no sady mampahory mpiasa. Ssss! Zany ve anaka? Fa ahoana anefa e? Inona no nahatonga azy nanao an'izany? Sy efa toetra mihitsy ngamba ry mama. Zao zao mikasa higrevy ny ao am-piasana rehetra. Loza izany! Mitandrema ihany anaka a! Sarotra anie ny mitady asa e! Eny e, marina ange izany e! Ary, odry, nankaiza mialy teo? Tsia e! Ito nitondrako dote dada. Hay ve e! Misaotra zanako a! Hendry tsara anie izany zanak'i bebe izany e! Eny oa! Bera! Bera! Andraso rangaha! Raha fano marina. Dia ahoana e? Fa inona ary ity maimaika be ity e? Ataoko heure de pause nge zao e! Fa misy kozy nga e! Ato an-tanàna manko mamay be amizao ko! Kobonao ihany ireny fikan-dRabonezy ireny e! Ty koa eto Rapri. Salut daholo e! Salut salut a! Efa fantatrareo ve aloha le programme rahampitso e? Efa malaza be sahady ary ko! Ohatran'ny efa kobon'ny henjana koa ary le izy ko! Zany ve? Ie! Aleo ahembotra raha izany fa tsy mety ko! Fa iza ary ny lava zipo nanaparitaka an'izany tany loha e? Za aloha sûr fa Billy e! Tena za ko tena sûr fa iny bandy iny mihitsy. Sady nareo ve tsy naharaka hoe isaky ny mivory tsika de fantatr'ingahy tale daholo ny resaka na ny fotoana sy ny toerana hivoriantsika? Sady Billy anie hoa re tena mandalo matetika ao aminy ao foana e! Ary tena lava zipo marina zany iny bandy iny raha azoko tsara a! Aleo mihitsy mailo raha izany a! Tsy dia tsara loatra mantsy ny matoky azy intsony tsika zany. Ary ndao hiparitaka aloha fa any amin'ny cantine mihaona e! Ie sady iny mirebareba miala an'iny mihitsy raha lava zipo. Fa mbola sahy ihany ve le fanilefahana iny na dia efa nataoko ohatran'ireny aza e? Tale a! Rahampitso hono no higrevy zareo. Higrevy? Ary tsy hanaiky mihitsy fa ny tanjony dia ny hanala anao. Hein! Maninona tsara? Hein! Tena mitady ahy reo a! Fa maninona moa izany ahoana no tsy ahafahantsika manala an'i Fano e? Ka tsisy afa-tsy DG anie no afaka mi-valider ny licenciement an'i Lery e! Izy anefa tsy misy olana satria direct any amin'ny DG ireo rapport sy données rehetra ireo. Nenah anie copie fotsiny e! Zany ve tale? Andraso ary fa hitady zavatra mandrehana an'i Lery aho e! Raha ohatra ka ilaintsika izany. Tena marina letsy izany. Ataovy an'izay tena mafonja sy tena tsy ahafahan'i Lery miala intsony le ty e! Raha tsy zay manko tsy haharesy lahatra ny DG mihitsy a! Aza matahotra ianao tale fa ataoko izay mety a! Orbilia, ilantsika maika izay a! Eny tompoko. Tena be ry ty mandefa sms ty. Miala any hono ny alika kelin'ny tale. Aleo rangahy tairina daholo aloha ny ekipa. Ô ry zalahy, ô ry zalahy, lava zipo hono miala any e! Mandeha ve izy ato Rafano a? Eh, Trace tena mandeha tsara mihitsy ka! Tsy hitanao zao ve hoe mandeha? Humm! Andraso ary hoe jereko tsara. Hum! Mbola misy adino ihany a! Mila averina daholo reto. Eo indray le ty fa mahita anakianana foana nefa anie de manaraka norme daholo ireo e! Fa hono hoa Monsieur Billy, efa le teknika nomenao anay farany anie io nampiasainay io e! Ary tsisy hafa fa ohatr'izao mihitsy ny vokatra tamin'ny formation nomen'ny formateur anay. Rafano a! Hein? Ny asako a dia mi-contrôle. Rehefa tsy mety dia tsy mety. Tsy mijery izay fanandramana any aho. Tatitra avy hatrany no ataoko any amin'ny DG na any amin'ny tale. Eny ary tompoko. Dia rahoviana angaha ianao ity izany vao tsy hahita ho kianina intsony? Rehefa miasa tsara nareo a, tsy misy kianina izany eo. Zao koa mbola ilaozanareo mikononkonona migrevy koa. Aiza moa ka handeha ny asa. Ka tsy rariny tsinona matoa zay migrevy ko. Tsy rariny ny asa omena anay ka. Zao fotsiny e, ataovy ny asa de mandray karama nareo. Zay fa lasa aloha e! Mazotoa rangahy sefo a! Mampamangy ao amin'ny tale ao e! Bebe ô! Aty an-tokotany aho re anaka a! Fa nga zany dada efa lasa? Ie, nanomboka omaly re tsy izy niditra tamin'ny efatra maraina. Fa maninona hoa dada miditra maraina be ohatran'izany foana e? Nefa ve angaha izy tamin'ny valo foana tany taloha no niditra ko? Ka manenjika asa re tsy izy a! Fa tsy te hiravalona be izy dia izay no mahatonga azy miditra amin'ny efatra. Dia efa nisakafo maraina ve izy izany? Humm, toa rano mafana fotsiny no sotroiny teo ka. Efa saika tara aza anie izy e! Non non dada fa ndeha hanaterako sakafo maraina any izy izany. Ndry, mampalahelo ahy ity zaza ity. Hay, mba malahelo an-drainy izy. Angaha ny anaka azo andehanana? Ka noana any dadanay ko, andeha ka! Aa, aza mandehandeha any. Sady za anie ndeha hividy sakafon'akoho e! Tsisy miandry ny tranontsika. Eny ary e! Mandrosoa e! Hay ve Billy e! Mandrosoa letsy e! Andriamatoa Tale a! Dry! Fa misy inona ry Billy a? Andao fa mitokona tsy mety hiasa ange le mpiasa retraretra ao e! An! Maninona tsara? Zany e! Hein! Zao a! Alaivo sary aloha ze rehetra hitanao olona ao, asehoko an'i DG amin'ny herinandro ary aa andao aloha de jerena izany e! Fa ahoana izao e? Inona no ataonareo eto? Ok izay ny didy jadona sy ny asa terivozona tale a! Meo anay rangah ny zo anay a! Sa tsy izany ve ry zareo a! Hein! Dieny mbola tsy mihatra aminareo ny sazy a! Dia mandeha any nareo mamonjy asa daholo daholo! Ô ry sécurité a! Roahy hivoaka any ze miseho mamaly tsy miasa eo! Ka ahoana ny fandehan'ny asa ato Monsieur Gomez hatramin'izay fito volana naha teto anao izay a? Aa milamina tsara DG a! Fa reo mpiasa reo hoa no ohatran'ny misy mitady hanakorotana e! Fa ahoana e? Fa misy inona hoe? Inona moa DG fa tsy te hiasa fotsiny izao ry lerony dia mamporisika ny namany tsy hiasa koa. Ny asany nefa amin'io tsy mandeha amin'izay laoniny akory. Humm. Zany a! Iza hono manao an'izany ato e? Misy maromaro izy e. Ndraso ange asehoko anao ny sary e. Azafady. Ireto. Azafady hoe? Ireto e. Humm. Ampanatsory ireo fa hiresaka aminy aho avy eo. Hay, eny ary tompoko. Mbola misy fivoriana kely fotsiny ary avy eo dia zay va reo avy eo e! Ndao ary tompoko. Mandrosoa! Salama ianao Andriamatoa Tale Jeneraly. Manahoana Monsieur Fano? Mipetraha ianao e! Misaotra indrindra tompoko. Tsy lava resaka aho an! Fa araka ny tatitra tonga aty amiko dia ianao no anisan'ny mpitarika korontana sy mitarika ny mpiasa rehetra ato tsy hanao ny asany. Miteraka blocage amin'ny production izany ka mety hiteraka fatiantoka koa. Dia inona no azonao ambara amin'izany? Eny tompoko. Ekeko fa nanao an'izany tokoa aho ary ialako tsiny indrindra raha ohatra ka hoe nitarika blocage tamin'ny production ilay izy. Kanefa kosa tompoko Tsara verifier-nao angamba aloha ny fiche de fonction an'ireo mpiasa tsirairay avy ireo sy ny andraikitra tena nomena azy tato. Tena tsy rariny ary tena tsy mifanaraka velively amin'ny karama. Ny sazy isan-karazany nomena anay manginy fotsiny. Monsieur Fano a! Tsy vahiny amin'ny toetranareo mpiasa akory a! Fantatro tsara ny fombanareo. Ary Monsieur Gomez koa fantatro tsara fa manana traikefa raha fitantanana orinasa zany. Tsy hanaonao foana izany mihitsiny izy e! Nasehony ahy rahateo koa ny nataonareo rehetra, ka tsotra ny teniko e! Ataovy ny asa. Ary amin'ny fotoana hiverenako aty a, mila mahita fivoarana aminao sy ny namanao aho. Eny ary tompoko, saingy ny teniko farany ary dia ity tompoko, mbola hisy farany ny zavatra rehetra ary loza mihantona ho an'izay mamafy azy. Mandra-pihaona anao Andriamatoa Tale Jeneraly. Akaiza akaiza daholo e! Salut daholo! Ah Bera a! Ahoana indray ireny ataon'ny DG ireny e? Aa tsy mahagaga intsony ireny e! Efa fantatra fa voky lainga ange izy amin'ireny e! Sady raha Bourbonnais izany efa tsy maintsy nitatasika tany koa e! Dia inona ary ireto ny atao a? Tsika ve izany dia sanatria dia hiaina ohatr'izao foana? Sady efa mba tranainy tato ihany ve dia afoy izay fotoana lava tato izay? Ka inona ary no ataon'ity eo e? Hiady amin'ny matanjaka? Na tsika tonga dia miala dia miala maina fotsiny amin'izao, na miasa amin'ny sacre ihany tsika dia efa mivonona amin'izay miainga eo e! Calme calme aloha nareo fa tsy aleo tohizana rangahy ny tolona. Mila mitady porofo tena mafonja tsika ho hitan'ny DG. Zay ihany. Ie! Marina koa aloha izay an'lah zay e! Ee, sady efa tonga koa rangaha tsika fa ndao hiparitaka amin'izay sady efa hitan'ny rahalahy vazipo eto indray anie tsika ka hanahirana e! Marina izany e! Izany mihitsy. Ndry! Fa nga tsy miasa ity ianao anaka? Hay ve mama e! Mba nahazo repos kely aho mama dia mba makamaka aina kely e! Hitako ny mbola eo am-pandriana ko. Sady efa ho lava koa ity fandehananao maraina sy mody alina ity ka. Ka zay le asa ry mama ko ataoko ahoana ary e! Fa maninona raha mitady asa hafa anaka? Io ve no hampijaly anao eo? Mama, na asa inona na asa inona dia tsy maintsy misy foana ny sarotra sy ny tsy mety fa mila miaritra ianao. Hay ve e! Dia asanao ary ko! Fa dia ny mbola mifoha ianao dia ao tonga dia misakafoana fa mangatsiaka eo ny sakafo. Soso maraina ny ao? Ein, soso maraina io. Kay ndry efa mifoha? Humm, nga dada tsy niasa? Ie, nalahelo an-dry dada dia tsy nandeha niasa. Humm. Ie e, rehefa eo ihany ry reto dia alaivo ny sakafo marainanareo mianaka a. Hay, eny ary e. Fa misy inona ry Prisca a? Nijery nentina tao amin'ny entrepot tao anie Bera e! An? Dia iny nentina namonjy hopitaly iny. Tena loza izany marina. Fa inona no nahatonga an'izany nefa e? Vitsy loatra ange ireo ekipa namoaka entana tao e! Nefa tsika manenjika asa be. Dia nanampy tao koa Bera kay nianjera tampoka ilay entana fa teo akaikiny teo mantsy dia voatsindry tao izy telolahy. Tena loza koa izany. Dia efa lasa any amin'ny hopitaly izany izy izao? Ie, efa antsasak'adiny ngamba izay. Soa fa efa nirava tsika. Andao rangahy hijery an'i Lery eny e! Sady efa manao fotoana handeha ho any koa nge ireo mpiara-miasa amintsika ireo e! Ndao! Dia ahoana Bera? Efa nanao ahoana ianao izao? Zaho e! Saika dangy tsika kle. Dangy ahoana ary? Soa aza fa mba tsy naninona ko. Tena isaorana an'le razoky eo ambony aloha fa tena mbola tafajanona eto ambonin'ny tany ihany tsika ko. Tsy le ty hoa tena mampime mihitsy. Na efa aty amin'ny hopitaly aza ve lesy dia mbola zany ihany. Bera ange io e! Sao dia tsy fantatr'elah ary. Fa za nama tena misaotsa betsaka anareo tsy nanadino kozy e. Tsisy isaorana lesy zany a. Mirary soa lesy Bera a! Ie sady andeha kosa angamba lesy zay aloha fa tena efa betsaka ny mpiara-miasa mbola hamangy ao mantsy dia lasa sao dia taraiky be. Sirasira daholo e, ary soa manaraka. Hay Fano, ahoana? Misy olana angaha? Ie, misy mihitsy. Hay. Mipetraha ary dia tantarao an'ahy. Andriamatoa Tale a! Sao dia mba tsy rariny intsony izao ataonao izao e? Fa inona ihany ary nen'lah ty e? Tena tsy azoko mihitsy ka! Mba rariny ve ny nanesoranareo an'ireo mpiasa roalahy niara-voa tamin'i Bera teo ireny omaly, hein? Nefa anie dia. Traitement roa volana monja no ataony dia afaka miverina miasa tsara izy e! Ohatran'izay no lazain'ny dokotera. Ô Rafano a! Sao dia heverinao fa mora ary ity asa ity e! Za kosa aloha tsy afaka handray ny tsy afaka mihitsy a! Tadidio tsara izay! Mamono antoka ny orinasa izany! Ohatra e! I Albert aza ange raha tsy noho n'izy efa tranainy tato, mety efa tsy maintsy nampanarahako an'ireny koa e! Zany mba toe-tsainao tompoko! Sao dia mba hanenenana e! Zao a! Raha hanatitra kabary vao maraina ny anton-dian'lah aty amiko dia mahazo mandeha elah fa tsy ilaiko! Sady mandehana vonjeo ny asa fa omeko mise à pied eto indray a! Eny re, andeha. Fa tadidio a! Fa mbola hianjera aminao ny alahelo sy ny fahoriana ampitondranao anay. Tsy raharahako lty a! Mazotoa ianao e! Allo! Salama DG a! Ehe, milamina ka! Aa, tsy misy intsony fa tena milamina ka! Ehe, rahampitso no miakatra ireo entana ireo. Eny ary e! Aleo fa alefako any aminao izao ny rapport rehetra mahakasika ny production e! Eny ary fa mandra-pihaona Andriamatoa Tale Jeneraly a! Misimisy indray ny prime amin'ity fa tratra ny objectif a! Manenjika an'ireo komandy amin'ny herinandro sisa. Soa ihany fa efa ho tonga rahampitso koa ireo matière première rehetra. Ah! Fa tsy mora aloha mi-gérer an'ity entreprise matanjaka ity a! Oay! Bera kely a! K'aiza k'aiza izany ry Billy a! Arahabaina rangahy aloha tonga soa. Tonga soa indray eto amin'ny faritra an! Sady tsy maty fo aman'aina no tsy voasoka niaraka tamin'ny zalahy tany. Mba henjana koa izany vavanao izany ry Billy a! Ka marina kosa anie izany e! Sa nisy ratsy noteneniko ary teo e? Marina lesy izany a! Ka dia misaotra betsaka ary e! Tahin'ilay Andriamanitra ao ambony ao. Na izany aza ko diso trop loatra. Humm, ary aleo aloha hiala maivana ny bandy fa mbola maikamaika koa e! Sa hiaraka amiko indray ndry Prisca? Shh! Lasalasa any koa ianao e! Ok Sa ary mbola ko! tsy handeha? Ok ok. Sur sur ary lery e! Fa ahoana fa ahoana fa misy inona reto a? Nga tsy hody nareo e? Hody ka! Efa lalany mihitsy izao. Ka ndao ary e! Mba vava koa anie lesy zany nataon'i Billy teo zany e! Shh! Avelao ho any zany ry Prix fa tsy esantsika saina izany ah! Sady tsy koa amintsika koa izay kôziny eo e! Fa misy inona e? Tantarao rangaha fa inona ary ity e? Hitan'lah a! Hein! Hay ve e! Zao e! Misy hevitra ray ty a! Ananarantsika an'le bandy iny. Inona njay zany paikanao zany zafany tonga de kozio am bandy ah! Euh, ndriky Prisca no ndao atao jono a! Tsy azoko. Ino ah? Sy henoy ary fa azavaiko aminareo e! Ka rapidapida ary e! Dia zay le izy e! Injay ny tsy hitako le ohatran'ny hevitra mety ndray izany a! Aa tena tsy vitako izany Koa ka! izany e! Fa ahoana e? Mila mirisika kely nge ndry de zay e, mila mirisika kely aminy fotsiny. Zany mitsy hoa, sady le riny nge tena bandy tonga de tena voay be e! Nga tsy kobonao fa rehefa sipa misy blem de tena tsy voasazy zany mihitsy e! Humm tena marina mihitsy izany. Ie, sady njy koa ne tokony mampiasa anle taletanjy amizay e. Ty be ry Kay ty le koa. ty e! Marary anie zany ary prix e! Ka ty masosotra ko! Manala baraka eto alohan'ny fan eto fotsiny. Désolé aza ny bandy e! Fa tsy maninona izany e! Sady izao a! Ataovy aloha ze haharoboka azy, tsy elah no teneniko, de hitantsika eo ny handaminana azy. Zany hoe hanampy ahy zany Fano? Ie, mazava ho azy e! Donc tsy elah ny teneniko, elah ny teneniko. Mahazo aina indray ny akamako rehefa mba torotoroin'ny lery eo. Tsia! Mangina teo ty e! Efa hiara-hiasa izao izay sy Fano. Hum. Dia miasa miasa dia avy eo koa aza miasa tsony koa ary fa mifankatiava e! Ee, ok izay fa mankaleo le karajia-nareo fa andao andeha amin'izay rangahy. Billy! Prisca, fa andeha ho aiza ndry? Hanaraka ny lahako. Hanao goûter any ivelany any toky ialahy e! Za anie tsy haharitra e! Mbola maika hiverina hiasa koa manko e! Za hoa hiaraka amin'lah. Shh! Ndry ty koa mandreraka. Nefa mba miavona ery taloha tamin'ny niaraka amin'i Ralava orona sy ry Bora. Shh! Iny e ny lahy koa. Zany aza efa hoe lava orona. Sady ireny anie efa lanin'ny kisoa e! Efa lasa lesy zany fa aleoko miaraka amin'lah fa tsy tiako tsony reny ah. Aza mampime moa kia tssy! Ko raha tsy tadidiko ary le zany avonavonan-dry iny ko! Fa ho aiza aloha ianao ty e? Efa hoe hanaraka an'lah ho ako. Ilaozan'lah be resaka eo fotsiny. Ndao moa e! Humm ty sipa ty ko! Miakara ary e! Maika a! Merci Billy. Prisca! Hum? Henjana be ny aky e! Fa maninona indray hono Pili malalako e? Zany aky efa ela no potika tamin-dry e! Fa lavin-dry foana. Ka efa manaiky an'lah zao ko. Dia ahoana ary e? Inona no atao fa mba mbola hiverina hiasa anie tsika e? Ka inona moa fa za zany mitondra ny fiara dia ateriko ao amin'ny birao aloha ianao maka aina za. Eh! Fa tsy atao fantatr'i Deba a! Tony dia roasiny mantsy raha fantany izao. Aza manahy elah e! Ary ndao hoentiko ny malalako fa handeha tsika e! Miomàna letsy ry Billy a! Tratra ihany elah ty. Reniko ty marina. Aleo antsoina amin'izay zalah hanomana ny ekipa. Allô? Tonga dia omaly lesy ry Bera ny ekipa a! Fa ahoana? Point santi nga? Aza be resaka nama fa efa andalana ange izay io e! Seza seza mihitsy rangaha sady efa ho avy kosa i DG. Tody ao amin'ny birao an'i Lery a! Hum! Milamina iny aloha. Ndao akia Billy malala ko a! Fany koa izay efa vonona aho. Allô? Monsieur le DG? Fa ahoana ry Gomez a? Toa tsy nisy produit niakatra mihitsy tamin'ity herinandro ity izay e! Ka nisy olana anie tao amin'ny production e! Tsy te hahalala an'izany aho rangahy ty a! Efa nofoimperako tsara ianao handamina ny mpiasa ao a! Ary ny client-ntsika anie ka tsy misangy e! Tena ifonana re monsieur a! Tsy avy amiko nge le izy e! Aa! Ela izany e! Ho avy ihany aho handamina an'ireo rehefa tsy hiasa nareo. Oh ka moa DG a! Ao fa hiezaka ny hamita an'ireo commande ireo e! Tara loatra izany e! Zay fa rehefa avy eo a! Efa aty an-dalana aho io. Eny ary tompoko ô! Loza ity marina! Dia inona no hatao? DG kanefa ho avy? Aleo dresena ireo ekipa ireo hamita izay tratra aloha na manao 24 heures aza e! Mety izay. Aleo antsoin'i Billy e! Allô, azafady tale. Fa aiza Billy e? Somary manenjika asa kely izay io izao dia sahirana izy tale a. Hay ve? Mba hafaro nge izy hoe mila manenjika maximum hoe anio fa ho avy DG a! Sady maika be le commande. Eny ary tompoko. Bebe ô! Ahoana retsy? Fa lasa niasa angaha Dada? Ie, niditra maraina be izy androany retsy a! Izany? Ndeha misakafo maraina ndry, dia aza mialaala teo mihitsy aloha a! Ho any an-tsena vetivety aho. Eny ary ko! Hum! Soa fa lasa aloha Bebe soa e! Sady tsy dia lavitra ny fiasan'i Dada fa aleo rangahy andeha hanaterako sakafo maraina any izy a! Fa inona koa ary no mahavariana ny sécurité ao e? Hum, toa miresaka amin'ankizivavy kely izy izany an! Fa iza moa ianao ry kalakely? Salama tompoko. Salama. Mialy ny anarako. Zanak'i Monsieur Fanomezantsoa aho. Hay, zanak'i Fano ianao? Humm. Ka haninona aty ary e? Sady toa mitondra harona kely. Hanatitra sakafo maraina an'i dadanay aho. Fa nga dadanareo tsy misakafo maraina vao mandeha miasa ka? Tsy misakafo foana izy isan'andro isan'andro fa miditra amin'ny efatra maraina dia tara hono. Aa! Amin'ny valo anie ny mpiasa no miditra e! Humm! Dadanay amin'ny efatra foana no miditra nefa nefa ny alina be foana konko izy vao mody. Zany ve? Fa ahoana koa ary izany e? Hum! Dia hitady an'i dadanay aloha mifanona any izy izay ka! E! Andraso aloha e! Andraso fa hiaraka amin-dry za! Ndry! Fa toa tsy misy mpiasa mihitsy ato. Sady mangina ange izy izany e! Fa nankaiza daholo ary? Ary inona ary izany kitapo izany e? Sanatria ve Tompo DG e? Sady ao amin'ny birao anie izy izany. Ary izy ity fandrombahan'ny mpiasa vehivavy ao ity e! Fa tsy, tsy, tsy Billy ve io? Loza ity! DG zany efa ho avy? Eh! Inona izao ataonareo izao e? Andriamatoa Tale? Ah, mandehana nareo mandeha miasa daholo fa ho avy ange DG e! Humm! Tsara izany! Matahotra angaha ianao? Loza ity marina! Miangavy re Prisca! Ho simba ange ny carrière-ko raha fantany izao e! Prisca! Tia tena loatra ianao e! Ny carrière-nao no mampanahy anao fa ny an'ny hafa tsy rarahianao? Jereo! Jereo Billy natokisanao azy ity, jereo ity ataony! Tapitra nadalainy sy nerahany daholo ireo vehivavy mpiasa ato ireo Tena ka loza ity! androany a, niaraka izay rehetra naneho ny alahelonay taminy. Oka marina e! Tsy aleo ve tsika miresaka sy mifandamina Leo aloha ny asa Prisca a! terivozona ataonao izay tompoko ô! Ka tsy te hifampiraharaha aminao tsony! Inona re ty e! Andraso, le fahanoiny ny anton'izao! Ary mangina be anie ato izany e! Fa angaha tsisy mpiasa miasa ato androany? Misy ka! Io no mahavariana ahy hoe toa mangina be ko! Oay ô! Toa, toa misy olona be dia be ry io! Eny tokoa! Ary inona no ataony ao amin'ny accueil ao? Manatsa taratasy zareo! Dada! Ah, io dadanay! Dada! O, oadray! Mialy! Fa maninona aty ianao? Hanatitra sakafo maraina an'i Dada ako. Andriamatoa Tale Jeneraly, salama tompoko. Salama ry Fano a! Fa inona no ataonareo ato no tsy miasa e? Tapa-kevitra izahay rehetra tompoko fa tsy hiasa intsony. Vitan'olon-droa mantsy ny asa rehetra ato ka tsisy ilana anay e! Aa! Fa ahoana ry se ty a? Hanatitra lettre de démission daholo izay rehetra Andriamatoa Tale Jeneraly a! Ozy izany! Dia ahoana ny production? Kanefa anie ka tsy maintsy enjehana ny commande-tsika e! Tsy tokony hipetraka aminay angamba tompoko izany fanontaniana izany e! Aiza Gomez? Bera a! Andana angely ity hoety hijery an'i Gomez monsieur le DG a! Ndao ary tompoko ô! Ndry! Fa inona daholo ireto ataon'ny vehivavy ato amin'ny biraoko ireto e? Ka zao ny zava-misy ato tompoko ô! Zao! Jereo ry ity miaraka amin'ity le zalahy ity. Oay! Andriamatoa Tale Jeneraly! Gomez! Zao ve miasa e? Ka, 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 ka tsy izany re tompoko fa, Tena nandiso fanantenana ahy ianao Monsieur Gomez a! Andriamatoa Tale a! Hitako ny niaina ny production. Aiza izao ilaozanao manao hadalana izao fotsiny e! Aleo aloha hanazava ahy e! Avia ianao dia jereo. Ireo ambony latabatra ireo ny lettre de démission an'ireo mpiasa rehetra ireo. Tsy, tsy. Tsotra ihany ny ahy a! Miakatra codis avy hatrany ianao sy ireo mpiasa namanao ireo. Aa! Mifona re DG a! Tsy hadisoako anie izao e! Aleo fa hiresaka amin-dry zareo aho. Zay e! Avelao ry mba hiresaka Tsy aminà tokony zay e! hanamaro tena zany intsony ianao fa hita mazava izao ny porofo. Miandry anao any amin'ny birao aho, miaraka amin'ireo ekipa sy ny délégué de personnel. Monsieur Gomez, Eny Andriamatoa Tale a. Iangaviako ianao hiantsara ny décision finale tao aorianan'ny conseil de discipline natao androany. Eny tompoko. Eny ary tompoko. Araka ireny hitantsika ireny dia hita fa kitotoa be loatra ny fitantananao an'ity orinasa ity a. Na ny fitantanana ny mpiasa izany dia hita fa tsy misy fitsinjovana mihitsy. Na ny qualité an'ny asa ary indrindra ny fanajana ny statut ijoroan'ny orinasa. Miteraka fatiantoka lehibe tato amin'ny production izany satria simba ireo matière première rehetra efa nanaovana provision hanenjehana an'ireo commande client. Very ihany koa ny confiance teo amin'ireo client satria sady tsy manaraka ny norme ny entana nafarana tonga tany no tsy tratra ihany koa ny commande nataon'izy ireo. Noho ny avy amin'ny tompon'andraikitra voalohany avokoa no nahatonga an'izany. Ka noho izany, Ahoana Andriamatoa Tale? araka ny règlement intérieur mifehy an'ny orinasa sy ny code de travail mifanaraka amin'izany dia ho suspendu ny contrat de travail anao manomboka ny datiny anio. Ha? Andriamatoa Tale Jeneraly Aza a! taitra aloha e! Aleo faranako. Noho ireo fatiantoka lehibe sy ny dégâts samihafa nateraky ny toetra nasehonao dia tapa-kevitra ny orinasa fa hanolo ny 40 isan-jaton'ny zavatra simba ianao. Araka izany dia tsy misy ny préavis fanome mpiasa voaroaka, fa kosa ireo droit-nao rehetra sy ny solde tout compte dia ho aloan'ny orinasa manontolo. Handray Andriamatoa Tale a! Dia tsy misy hevitra intsony ve izany ny amiko tompoko? Tsisy azoko ambara ankoatr'izay e! Fa reto ny taratasy hafa avy amin'ireo délégué de personnel. Fa inona ireto? Afaka mandeha ianao fa mbola handray an'i Billy koa aho manko. Eny ary tompoko ô. Fa inona ary ireto taratasy ireto? Toa avy any amin'ny tribonaly? Tena avy any amin'ny tribonaly ireto? Convocation ireto marina? Fa inona daholo re izany Andriamanitra ô? Tena loza izany marina. Tsy nanaiky ireo mpiasa nitory ahy fa samy nandetika daholo. Nivoaka ny didy ary tsy maintsy higadra aho. Fa inona re ity mahazo ahy ity e? Menatra aho satria aty amiko daholo ny mason'ny mpanatrika rehetra ato amin'ny tribonaly ato. Aa! Mikorontana be ny saiko e! Vanona aho! Ah! Loza! Tena nianjera ilay monsieur Gomez marina. Za zany azoko. Soa fa aty dôly aloha tsika. Ah, azafady e! Aleo mba tsy hitangoronana be e! Aleo tsy hitangoronana be izy fa aleo tonga dia miantso ambulance malaky isika. Ndrisy ny niafarako e! Mamita sazy aty am-ponja, sady amin'izay indray ketrak'ila fa tapaka lalan-dramajinika noho ny fahatairana. Ah, vokatry ny nataoko nefa izao e! Tsisy azoko omena tsiny afa-tsy ny tenako ihany. Hay, misy mamangy angamba fa miantso ny garde. Andraso ho eny aho aloha. Andriamatoa Tale? Fano, hay nareo telo? Salama ve aloha e? Eny hoa, salama tsara ve aloha ianao e? Aa, salama tsara ihany fa he, zao sisa e! Mijinja ny vokatry ny natao aho ty. Mahereza ianao Andriamatoa Tale a! Mahereza ianao. Misaotra ry Serfano a! Tena misaotra e! Na dia nahavita ratsy taminareo aza aho dia mbola mba tsaroanareo ihany. Misaotra e! Anatra ho anao kosa angamba izao e! Izany mihitsy e! Na Billy koa aza izay efa nijinja ny vokatry ny nataony. Aza lava zipo. Mba hisainana mandrakariva fa loza miantona io manao ratsy aman'olona io a! Ee, dia tsisy ambara fa dia mahay izay za sefa. Azafady e. Misaotra betsaka ry izy telo a. Ifonako aminareo izay vitako taminareo. Tena mamela anao izay Andriamatoa Tale a, saingy amin'ny sisa mahaiza ianao mamindra. Eny ary e! Koa satria efa vory lanina eto daholo tsika dia misy vaovao lehibe lazaiko aminareo. Noho ireo asa tsy ara-drariny nampanaovina anareo dia hiampy 30 isan-jato avy ny karamanareo amin'ity volana ity. Ary hisy koa ny prime exceptionnelle ho an'ny tsirairay avy noho ny fahatratrarana ny objectif tamin'ity taona ity. Manaraka an'izay an, dia efa nahazo tale vaovao koa nareo, izay tena niezaka nanarina ny lesoka rehetra tamin'ireny fatiantoka ireny, dia tsy iza izany Fa Monsieur Rafanomezantsoa. Farany a! Andro iray ho fifampiarabantsika anio a! Ka samia mifety fa iantohan'ny orinasa ny lany rehetra e! Dia arahabaina lesy a! Tafita elah a! Io dia arahabaina lesy bainina a! Dia mba tsarovy ihany izay ampomba malemy tony e! Tsika mantsy mba samy niaraka tao ihany ko! Ok rangahy marina. Misaotra zareo a! Tena misaotra betsaka. Dia izao, aza manahy nareo fa hitondra fiovana ngeza be ho an'ity orinasa ity mihitsy aho ary hitsinjo ny mpiasa amin'ny rariny sy ny hitsiny mihitsy amin'izay. Dia ahoana amin'izay izany izao ny. Ny inona indray izany ry Bera? Ny azo za sy ny resaka voay lahy sy vavy e! An? Io indray ity a! Io ny anao Tale a! Manao manao tsongon-dreny kely sahady nefa mbola tsy reny akory. Maty koa ity a! Eny e! Fantatro ne izany e! Ao fa hieritreritra aho e! Saingy mangataka amin-dry aho ry Prisca a! Aoka ndry mba hiova amin'ny toetran-dry amin'izay. Eny ary e! Aza manahy ianao fa hiova a! Zay mitsy! Ary rehefa poinsa dia tanjemo dia tanjemo ry kalapry a! Tonga dia revo tonga dia iray gazo atsy amin'ilay ambadimbadika atsy! Sady efa hiverina hisokatra indray anie io izao e! Sahona Ratalefano a! Marina izany tenenin'i Bera izany e! Tena marina izany. Hafa ianao izany Talefano izany e! Sady aleo rangahy tena mba hamerina hanabotsina an'ity kiboko ity amin'izay aho. Jereo izao anie e! Tena lasa fitsaka kely azo ipasohana daholo ny adala. Tena mahatsikaiky mihitsy ity Bera ity marina e! Bera foana. Kozy e! Dia arahabaina rankizy a! Mirary soa anareo hahavita ny dingana rehetra amin'ny tokantrano e! Misaotra mama, misaotra. Ty zany ny mamako vaovao? Ie, io ny maman-dry vaovao. Fa raiso ohatry ny tena maman-dry izy a! Humm! Sady efa ela be any tsy nanana mamako. Za koa akia faly mandray an-dry ho tena zanako a! Dia aza matahotra fa tsy hanao toetran-dreny kely zany aho an! Zany an! Hoe! Misaotra mama! Misaotra dada, karakarao tsara io dadako io a! Eny ho'a. Miara-mikarakara azy tsika sy ndry ko! Nareo koa reto dia mahatsikaiky ka! Misy olona aloha izany e! Andraso hoe jereko vetivety e! Hay ve be re! Efa manomboka be ny fihinanana ato sa tsy mbola e? Sao dia tara manko ny bandiko. Tsy mbola manomboka e! Tsy miova mihitsy ity Bery ity a! Fa hiova haninona koa nefa ry kalapiry a! Sa ve handiby an'toetran-jabozy bonezy a! Kozy zany e! Tonga dia roahako ialahy raha vao manao lava zipo eo a! Zany mihitsy! Ssss! Ataovy sérieux kosa rangaha fa tena grave kosa aloha ny nahazo an'le tale tale iny a! Sady tapaka madinika mihitsy ny lalan-drà mbola nigaja ihany lery! Rabily njay moa na tsy nigaja aza dia tena niharan'ny sazy e! Azo voaroaka tonga dia tsy nanjay ininona tato amin'ny orinasa fa tonga dia départ à zéro! Reny ry Bera no atao hoe nenjeran'ny alahelom-bahoaka. Loza mihantona anie io ratsy atao io e! Poa poa hum aza mba mahavoa anah zany fa raha za nga mba mivoa an'zany tonga de vao maika lasa fohy kely noho ny bidozone raha tratran'zany a! Kôzy mihitsy. Clone be kay ty tonton Bera ty. Oay legona ohatran'ny mba faly ndray ny bandy fa mba nisy niantso tonton zany avia aty amin'ny tonton ary avia aty. Aza manandry fa tsara fanahy be io tonton io a! Zany mihitsy. Sady ho voky sakafo ndry no voky fihomehezana miaraka amin'io. Zany hono tonton! Sss! Vava mpialona akia zany ah! Mialona njay io fa nahazo namana vaovao tonton. Tena variana mihitsy mama mijery anareo ry reto a! Jereo! Ee! Andeha hamonjy latabatra hisakafo fa tsy lozana hampiady karajia eo nareo e! Tena zany mihitsy e! Tonga de fantats'i mamasoa ihany hoe zany ny zavatra mahasoa! Natolotry ny Malaimisaraka Group sy ny Ange du Paradis Group ho anareo teo, tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Loza mihantona. Tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojo Nirina William na Njakani. Novelomin'i Tsiry, Landry, Hery, Seheno, niaraka tamin'i Lova, Tovo ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.